Ankampaliana hatrany no iarahabana anao any an-tokantrano manaraka anay ato amin'ny televiziona malagasy amin'ity takarivan'ny faharoa ambin'ny folon'ny volana martsa 2020 ity ato anatin'ny fandaharana mety toetry ny andro hatrany. Mikasika an'izay mety ho toetry ny andro izay ho resahantsika avy hatrany aloha ny mahakasika ny any an-dranomasina tahantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana fa dia mivoatra miadana dia miadana ilay andro ratsy izay arahantsika maso izany hoe mbola ato amin'ny avaratra somary avaratra atsinanan'ny Antalaha ihany izany aloha misy an'ity foiben'ity andro ratsy ity hatramin'ny anio. Raha mikasika ny fivoarany kosa dia any amin'ny faramparan'ny herinandro any izy izany izao vao tena hafeno tanteraka ny fepetra maha rivodoza anazy. Na izany na tsy izany ary dia mizotra Mianatsimo atsinanana hatrany aloha no voahazona mikasika ny fizotran'ity andro ratsy ity ho an'izay 3 andro ho avy izay, izany hoe mankaty amin'ny Nosy Rahavavy iny hatrany aloha ny vinavina mikasika ny lalan'ity andro ratsy ity. Ny fiantraikany aty amin'ny Nosintsika dia tsy miova fa manamafy hatrany ny tsiokana ala izay ny fisian'ity tangoron-drahona andro ratsy ato amin'ny avaratra atsinanan'ny Antalaha ity, izany hoe amin'ny ankapobeny aloha izany dia ny aty amin'ny atsinanana no andrahona izay mety arahana orana eny antsefatsefany eny, mbola mitoetra ny orana mety haran-kotroka aty amin'ny tapany avaratry ny nosy raha toa ka ho maina aty amin'ny faritra sisa amin'ny ankapobeny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay. Ny ampitso maraina aloha izany dia tazantsika fa mbola andrahona anjombonjombona ny faritra Sava sy Diana sy Analanjoro, tapany avaratry ny Analanjirofo iny izay mety arahan'orana miatoato eny antsefatsefany eny. Miaraka amin'ilay andro ratsy ato avaratra atsinanana ato. Ny aty amin'ny ilany atsinanana afovoan-tany manontolo iny kosa aloha dia mandrahona hatrany izay mety arahan'erika eny antsefatsefany eny. Toraka izany ihany koa ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana somary mandrandrahona ny andro, mety arahan'erika eny antsefatsefany eny. Andrahona ihany koa ny Faritra Melaky fa aty amin'ny faritra sisa moa izany dia ho maina tanteraka. Ny tolakandro ho an'ny rahampitso kosa dia mitoetra izany ny orana tandrifin-drahona izay mety harankotroka amin'iny faritra Sava, ny any Diana iny, tapany avaratry ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia sy ny tapany avaratry ny Sofia manontolo iny. Mbola manorana ihany koa ny faritra Analanjirofo. Araka ny hitantsika koa dia ahitana orana tandrifin-drahona ny tapany andrefan'ny Boeny sy ny Melaky, ny faritra Melaky ary amin'iny Miandrivazo miakatra iny. Ny aty amin'ny ilany atsinanana kosa dia andrahona amin'ny ankapobeny, mety arahan'orana malefaka ihany koa, mandrahondrahona koa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany fa maina ny faritra sisa. Mikasika ny maripana indray aho ho an'izay rahampitso izay dia midina midina kely ny aty amin'ny faritra afovoan-tany manodidina ny 15 ka hatramin'ny 17 ny ambany indrindra raha toa ka 25 ka hatramin'ny 26 ny maripana ambony indrindra. Ny morontsiraka atsinanana moa dia 23 ka hatramin'ny 30 degré celsius ary Ny aty amorontsiraka andrefana kosa 24 ka hatramin'ny 35 degré celsius. Mikasika an'izay fizotran'izay toetry ny andro izay ihany ho an'ny andro sabotsy dia tahantsika amin'ny sary hatrany fa dia mbola manorana ny aty amin'ny tapany ampahatelony avaratry ny nosy Sofia sy Diana sy ny faritra Sava iny. Torak'izany ihany koa mandrahona ranonorana hatrany ny faritra atsinanana manontolo raha toa ka ny aty amin'ny faritra sisa kosa dia ho maina Amin'ny ankapobeny, mandrahondrahona hatrany aloha ny faritra Melaky. Mikasika ny vinan'ny maripana ho an'izay asabotsy izay aloha dia midina hatrany ny maripana aty amin'ny faritra afovoan-tany, 25, 16 ka hatramin'ny 25 izay maripana izay, 22 ka hatramin'ny 30 kosa aty amin'ny morontsiraka atsinanana izay nahitana fidinany kely ihany koa, ary 25 ka hatramin'ny 35 hatrany aloha aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny hamaranana azy dia ho an'ny alahady araka ny izay vinavina hoe somary mihamafy ny tsindrin'ny tsioky ny alizay vokatry ny fisian'ilay andro ratsy dia ho maromaro ny faritra izay mahazo orana tahaka ny hoe ny atsinanana manontolo aloha izany dia misitraka izay rotsak'orana izay. Torak'izany koa ny afovoan-tany dia Anorana amin'ny ankapobeny ary mety haran-kotroka kosa izy aty amin'ny ilany andrefan'ny Vakinankaratra sy Amoron'i eto Matsiatra iny ka hatraty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy, izany hoe ny faritra atsimo andrefana, tapany avaratry ny Androy iny sy ny amin'ny faritra Anosy iny. Ny sisa maina izany sisa ho an'ny izay alahady izay dia ho maina indray aloha amin'ny ankapobeny amin'iny morontsiraka na avaratra andrefan'ny Nosy. manontolo iny ka hatraty amin'ny morontsiraky ny faritra Melaky. Ny maripana ho an'ny alahady mazava ho azy midina ny aty afovoan-tany eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 25 eo, torak'izany ihany koa ny morontsiraka atsinanana indrindra indrindra 22 ka hatramin'ny 29 raha toa ka 25 ka hatramin'ny 35 hatrany aloha ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Dia izay indray no afaka natolotra anao mikasika ny vinan'ny toetry ny andro amin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.